Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza hatrany no hamaritra ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso, fa hihamalefaka miandalana kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Araka izany dia hitohy ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, ho maloka mety arahana hierikerika kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny maripana tsy dia misy fiovana firy aloha rahampitso manokana, fa ny faran'ny herinandro kosa dia tombanana hisy fiakarany miandalana ny maripana ambony indrindra. Amin'ny vinantoetry ny andro, amin'ny rahampitso maraina ary raha jerentsika amin'ny antsipiriany dia ahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, manomboka avy aty amin'ny faritr'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona mety arahana hierikerika manify ho an'ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety hisy fisavana ihany moa eny antsefatsefany eny. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mitohy ihany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Andrahona na anjombona arahana hierikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ilany atsinanan'ny adi-tany. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy masoandro. Raha ny vinan'ny maripana indray dia tafiakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra, izany hoe hafana tanteraka mihitsy any amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Eo amin'ny 18 na 20 degre kosa ho an'ny afovoan-tany, 6 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 18 ka hatramin'ny 25 degre ny maripana. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny sabotsy indray dia mihamalefaka ny varatra na izany na tsy izany. Mety mbola ho hita taratra ny orana aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Andrahona, mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro. Hiverina ny rahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro, mety arahana erikerika manify mihitsy aza indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, indrindra indrindra aty Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Analamanga. Amin'ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary tombanana hiverina tsikelikely indray ny zavona ho an'ny afovoan-tany, indrindra ny vao maraina. Raha ny vinan'ny maripana dia tafiakatra 33 degre hatrany aloha ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, eo amin'ny 21 degre kosa ho an'ny afovoan-tany, tafidina 5 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary izay. Saika mihamaina ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany, mety hisy orana malefaka hiserana ihany indraindray ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any Alaotra Mangoro, ny faritra Atsinanana, miitatra hatrany Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina, ho an'ny afovoan-tany. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay dia manodidina eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, 21 na 22 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Tafidina 7 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 17 ka hatramin'ny 29 degre ny maripana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.